entrepreneur, il y a une chose qu'on oublie souvent, c'est pas juste faire un business, c'est un travail de longue haleine. Et en fait, on grandit avec son entreprise et on devient mature avec son entreprise. L'investissement qui est très important en termes dans la création, dans la vie d'une entreprise, et on le voit parce qu'on le fait vraiment beaucoup et je pense que ça nous apporte beaucoup de valeur ajoutée, c'est la formation de ces ressources. Parce qu'encore une fois, je dis, on amène des nouvelles technologies qui viennent de l'extérieur, qui viennent d'Europe, qui viennent d'Asie. Ça, c'est une chose, donc il y a un transfert de compétences. Ce transfert de compétences, essentiellement, ça reste de la formation. Donc il y a beaucoup de formations qu'on fait vis-à-vis de nos collaborateurs. Beaucoup ont eu la chance de partir en Europe pour se former chez nos partenaires. Ce qui motive, c'est parce que je suis passionnée par rapport à ce que je fais déjà. Quand on crée une entreprise, c'est que d'abord, avant tout, il y a une vision, il y a une passion. Ny andro fantatro tamin'izany hianatra sy tamin'izany tady asa dia efa hatramin'izay no te hitantana. Dia hitantana olona ako, dia hitantana orinasa ako, dia hitantana rafitra ako. Fa na izany na zany ary za tsy mba nifidy asa. Izay nisy ka tsy asa maloto dia nataoko. Amiko rehefa zavatra ataonao tsara dia mireusira foana. Indrindra moa raha tianao tena mireusira. Ka raha mifanojo ilay ataonao tsara sy tianao dia ampifaliana nanaovanao an'izay rehetra satria mahafinaritra ilay izy. Fa tsy mora ny mitady an'izay hoe inona ilay tena tiako, dia inona ilay tena haiko, dia inona ny ataoko azoko vola amelomako ny vady aman-janako. Sarotsarotra. Manelanelana ny sehatra ara-piarahamonina sy ny sehatra arak'asa dia misy effort relationnel be tsy maintsy ataon'ny mpitantana satria ilaina amin'ny asany. Za mahita hoe ny audasy, ny fahasahiana ao anaty qualité ho ana mpanjara. Misy tianao ianarana aton'ilay olona ary za resy lahatra fa ny olona rehefa soa fanaovana tsisy olana mihitsy tonga dia manatona azy ianao dia resahanao izy anao ramose tia misy zavatra tsy haiko fa ianao mahay an'io dia rangantsika mba resakafo kely zay. Raha nangana zavatra ianao voalohany opportunité sy avantage be le hoe tonga dia tsy mandeha rery ianao, tsy mizaka risque rery zany. Ahafahany manana hevitra bida be, manana équipe sarotra. Fa hoe raha nanangana rery ianao dia hoe hitady équipe théorie tena sarotra be satria mila olona de confiance, mila olona hoe mitovy vision aminao, mila olona koa nefa hoe mahafantatra anao ihany. Mila paramètre be da be zany raha ta hicomposer équipe zany. Efa manao zavatra tsy voatery vola foana aloha ny trandrahana voalohany fa ny tena ilaina relation. Zay zany mila apetraka hoe raha anao zavatra ohatra hoe niantona nanantona ankoaty sao zay tsy tonga dia hoe hivarotra meo an'izao zao vidiny ty ataonay ty fa tena nalefa gratuitement izy hoe zao ny tianay atao sy niany tsy miresaka vola mihitsy zay. Dia mila manao zavatra tsara ahafahany manao zavatra tsara na olona ray fotsiny ary ahafahany olona hafa mahita an'iny zavatra iny. Zay le efe hoe misy zavatra manjelatra be zany dia ny olona mandina iny dia zay dia metana. Tsisy zavatra mandeha ho azy fa sy asa fototry le izy hoe mila milovotra, mila miasa amin'izy, mila anana zay vao mahita an'ireny aspect aty ivelany ireny hoe raha ny entrepreneur ngeza be ohatrany hoe chef mbinina sy ny ohatran'izany ireny raha ataovany ny interview fa tsisy hoe tonga dia hoe ana dia nahita fo tena andeha be zany fa asa ny baziny tena ny asa izy ny sacrifice ny ohatran'izany zay vao tonga amin'ny tanjony io. Rehefa ilay voanomboka iny aloha ianao dia azany charge natao betsaka fa ilay charge atao kely fa ataovy daholo izay azonao atao. Izany hoe mila fanetretena be ny fananana entreprise, mila manana esprit de leadership be mihitsy koa ny fanananao entreprise. Aza mieritreritra aloha hanana charge fixe be da be. Raha ho an'ny olona voanomboka mihitsy ianao ao amin'ny asa ataonao dia ataovy tsara foana aloha ilay asa na tombo client na sy tombo client na eo client na sy eo client. Ataovy afa-po tsara aloha enao mihitsy ny enao ilay tompony io zavatra atao io. Raiso hoe enao ilay olona hividy an'io zavatra io, enao ilay olona mila an'io zavatra io dia raiso tsara mihitsy aloha zay ao an-tsainao dia mila fon kely foana io fa tsy zany hoe départ à zéro zany. Za zany ny olona miteny départ à zéro amina tsy haiko hoe zéro avaiza dia mety mivadika chiffre, tsy zéro mety mivadika chiffre zany fa tsy maintsy misy foana hoe nanangom-bola kely nanao travail de vacances dia nanana vola dia ohatr'izao. Mila manana capacité d'analyse matanjatanjaka rehefa hanao zavatra, mila mahay mifandray amin'ny olona rehetra, amin'ny toerana rehetra, amin'ny fotoana rehetra dia tsy avina tsara ny zavatra atao. Mila ihany koa mametraka tsy fanontaniana tsy rehefa hanao an'ilay zavatra hoe qu'est-ce que le moi dans 5 ans me dirait du moi d'aujourd'hui. Zay angamba misaotra betsaka korban.
za zao raha tenenina hoe raha saina verina fiainanao dia inona no tianao esorina tsisy tiako esorina na ny zavatra 5 seconde atao anatao fiainako ara satria renina toy izao anahy raha tsy nenandreny atsotra izao na naviana dia rao ny nofinofinao sahi manofy dia ahafahanao manofy a dia izay tiana atao ny fiainana na anao inona tsy maintsy misy olana tsy maintsy migalera fa afaka koa no migalera amin'ny zavatra tiana no migalera amin'ny zavatra nytereny mama dada sy neny na nytereny tonton na nytereny mpampianatra ho atao io zany rehefa fantatrao ny tianao fantatrao ny nofinofinao a misy moyen foana teo miteny zavatra be dia be momba ny irezam-pirenena teo tamin'ilay nofinofy hoe miasa amin'ny teny anglais teny voyage 10 zao firenena nandehanako a mbola tsisy nandovako biro nandray ara dia io zany rehefa fantatra hoe inona ny tianao rehefa tianao io dia mifonce ianao a gataka amin'Andriamanitra ianao rohan'izay rehetra izay dia mifonce amin'izay vitanao izay azonao contrôleny tsotra'ilay hoe mivavaka amin'Andriamanitra mba ampanadinany nefa tsy manao révision fa mangataka amin'Andriamanitra ianao dia manao izay maximum vitanao dia za tena mahasamy teny hoe possible miaina nofinofinao fitsaboana manko raha tena marina nge talenta ihany na dia nianatra tany am-pianarana reny hoe aina daholo ty lesona rehetrarehetra ty a talenta io zay mahatonga an'le hoe ry misy dokotera mahafinaritra ry misy dokotera mahay ry misy dokotera tsy mahay rehefa tianao le izy a dia ohatran'ny sazy zay ianao lasa hoe tonga dia alefa le izy moa ama-kristiana koa ny tena koa asinan'Andriamanitra porofo le izy hoe io fa momba anao fa raha tsisy kosa aloha mety tena tsy hay zay teo fa nasian'Andriamanitra hoe io le izy fa nisy vokatra nandao tonga dia nisy nanjifa ny fombiazana amin'ny akapobe kisendrasendra tsy azara fa zavatra misy processus atao anatin'io fijeriko anazy zany a eo koa Andriamanitra manampy antsika mazava azy Andriamanitra manolo-tsaina rehefa tsy hainao manangona an'le tolo-tsain'Andriamanitra sy ny taridalan'Andriamanitra zay nge mahatonga ny hoe mahoana samy kristiana ihany fa misy kristiana Abrahama misy kristiana Lazarosy ny olona inspiré no afaka aomby mety samy manana diplôma ny olona manana talenta ny olona fa raha tsy inspiré izy a dia mipetraka eo fotsiny talenta be dia be ny olona manana talenta fa tsy mahavita n'inona manana diplôma fa frustré fotsiny fa mila miaino le taridalan'Andriamanitra mila miaino le inspiration dia rehefa tonga le inspiration dia andana mihetsika ary ny olona inspiré mahita sary be dia be dia mora mihetsika izy dia io le nofinofinao io le inspiration io a avadio asa sy action amin'izay nge fa hitanao fa mijinja an'le izy ianao tsy ny fiarahamonina izay nisy ahy no mamaritra any vision fa natao hoe vision dia ny mamantatra hoe inona ny ampipisiko eto tany inona ny antson'Andriamanitra ny amiko tsy voatery hoe dokotera ny dadako dia dokotera fiangonana tsy voafatotry ny rindrina efatra ny tena kristianina dia ny olona afaka mampivelatra ny maha-kristianina azy miatrika ny antso amin'ny fitondrana ny olona ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra fa saingy tsy manadino fa misy teny anankiray mamelahy teny an'ilay izy hoe fa nampahantraina izy hampanankarenany maro zany hoe ahoana moa no azoko mitory ny filazantsara tena izy nefa tsy hita ny fiainako ny fiainako zany dia nantsoan'Andriamanitra amin'ny fiadanana tsy no hoe ny fahitanao ny olona zay tafita iny no ianaranao hoe mandeha ho azy fa ao anatin'izay misy ady etrehanao mila persévérance maturité, patience et persévérance avec la foi. Zany tena tato anatiko foana hoe tsy voatery karana na sinoa na vazaha manambola be zay vao mahavita zavatra fa nagasa ary ianao a rehefa tianao le zavatra ataonao a tokony mahavita zavatra tsara foana ianao tamin'ireny crise ny covid reny zany zay a dia tena nandalo fahasahiranana zany dia tapaka tanteraka ny connexion tamin'Andriamanitra satria tsy afaka andeha niangona dia lasa ato trano no mivavaka dia manaraka fitaom-pivavahana amin'ny internet ohatran'izany dia sahala amin'ny hoe trano be anankiray zany zay amin'ilay fotoana dia tsisy tafo intsony dia rehefa avy ny orana dia ilaina ny orana rehefa tonga amin'ny masoandro a dia mahay ny andro dia lasa afaka takeny devoly zany a amin'ny lafiny rehetrarehetra raha ohatra hoe tena mandraraha ianao a ao anatin'ny fandarana dia aza miankina amin'ny fahaizanao na amin'ny fahendrenao na amin'ny fahalalanao olona fa ataovy tena azonao antoka mihitsy hoe connecté amin'Andriamanitra ianao dia rehefa tena connecté amin'Andriamanitra ianao a izy a no mamatsy ianao
izy ny manokatra lalanao anao izy ny manome tolotsainao anao dia afaka iainana zay ho lasa fitahiana ho an'ny hafa dia lasa hitobaka be zany le rano anatinao dia tsy rano tovozina amin'ny so na koveta ilay izy fa tena rano miboiboika be nivoaka anatinao dia lasa ony lasa fleuve iny rano iny dia lasa afaka fitahiana ho an'ny manodidina rehetrarehetra tsara be tena Andriamanitra hoe ampoanao fahasoavako tena ampy tsy misy anampiana tsy misy analana tsy noho ny famendrehako tsy noho ny fahaizako fa fahasoavana. Efatra mbola kely te ho lasa psychologue. Misy an'ilay émission reny hoe misy témoignage-na olona dia misy psychologue miinterpréter an'ilay zava-misy manampy an'ilay olona mana problème dia tonga dia ohatra ny efa nahita ny tenako nanao an'ilay asako tamin'izay ny zavatra rehetrarehetra dia miankina amin'ny fahafantarantsika ny tenantsika daholo. Tena ilaina zany mahafantatra ny tena. Rehefa fantatrao ny tenanao dia henoinao kokoa ny tenanao. Ny fomba tsara anabeazana ankizy nga malohany dia ny fomba anabeazan'ireo ray aman-dreny tsirairay any zanany. Tsisy tena azo atao hoe ty mety, ty tsy mety, tsara ny mikapoka ve sa ratsy ny mikapoka sy ny sisa. Fa zany hoe raha ny torohevitra fotsiny zany aloha mila henoina ny ankizy, mila communication entre ray aman-dreny sy ny zanaka zany mila mitoetra foana, mila miprésence anao foana koa ny ankizy. Tsy hoe ianao lasa mitady vola tsy hitanao 6 mois par an fa mandefa vola be ianao avany dia hoe micomble an'ilay tsy fahampiana zay tsy zay fa tena mila miprésence anao ny ankizy mila anao mihaino anazy. Rehefa tsy mety aminao ilay izy dia tokony teninao ianao. Rehefa tsy vitanao zavatra angatahana aminao dia tokony tsy manaiky ianao fa mandahy. Raha ohatra hoe matahotra ianao hoe tsy mety tianao akoty teninao plus argumentenao ilay izy. Tsy hoe miteninao dia tsy tiako iny olona midongy tomobile ohatra ny zanako 15 taona dia hiteninao dia hoe tsy fitiavana ve zay tsy mametraka limite koa zay hoe hatreto ihany vitako hatreto tsy vitako. Fa elany te andrara te anangana orinasa kely fa mbola tsy fantatra hoe inona ilay domaine tianao atao. Tsy voatery ny lalan'ny ray aman-dreny foana koa ny lalan'ny ankizy satria izao hoe tanatin'ny resaka BTP nefa za tsy tanatin'izay domaine izay mihitsiny dia tsy nasakana anazy nefa izany hoe nanoana tsy nasakana ny fianakaviana ihany koa nefa izany hoe nanoana na zavatra tsy hidira mihitsiny aza ilay izy. Mila manana an'ilay hoe polyvalence je dirais. Raha ohatra surtout hoe mbola kelikely les structures dia ilay olona tena hoe andrara iny zany tokony hoe mafy an'ilay zavatra rehetrarehetra. Bien évidemment izy tsy maintsy hoe manana forme skills avancé kokoa amin'ilay domaine misy anazy fa tokony hoe ohatra hoe resaka commercial dia ahoana moa zany tena hoe mitiraky an'ilay izy manana mety hoe karazana tableau de suivi afahana mievaluer performance manana ihany koa mety hoe resaka any amin'ny design ny anaovany any communication any manahoana ny domaine commercial manahoana ny domaine communication resaka finance ihany koa dia eo ihany koa ny resaka relation partenariat miaraka amina fournisseur miaraka amin'ny client mety hoe temps mort ilay izy côté chiffre d'affaires. Enfin, en tout cas, c'était vraiment fotoana anankiray fa nanao réflexion be mihitsiny hoe aiza ny hitondrantsika anazy dia là maintenant c'est dingue en fait de se dire ouais sur les 3 salles de formation chaque jour on accueille à peu près 9 formations par jour. Zany hoe feno foana ny salle anay amin'izao misy rotation be misy ankizy be da be dia zany zavatra zany nefa c'était pas ok androany dia rahapisika anao formation fa tena hoe nisy temps en fait de préparation tao anatin'ilay izy dia iny temps mort iny samy manana ny hoe ilazany hoe temps mort n'ilay izy fa pour nous c'était un temps de réflexion surtout. Soyez là en fait, soutenez vos enfants infailliblement et soyez les ailes en fait ho an'ireo ankizy ireo satria be da be ny hoe parent manana opportunité manana moyen dia nefa tsy fantany hoe aiza nitondrany an'ilay zanany dia tena hoe investissez anatin'ny hoe fampianarana ny zanaka dia mbola kely izy or ny cadre an'ilay hoe mieritreritra zareo hoe voafehy any ampianarana misy an'izao karazana boundaries BTP zao. Oui, on a aussi des boundaries ici fa tena hoe mandefa an'ilay ankizy hoe ok vous êtes libre vous apprenez, vous échouez, vous expérimentez et c'est ça en fait ça, parce que c'est plus une école de vie qu'autre chose je dirais. Tena hoe mianatra zareo sur le tas et voilà. Corban œuvre dans tout ce qui est conseil RH, formation, coaching, mentoring des startups et externalisation de paix. Nous pouvons aussi vous aider dans l'élaboration de business models et de business plan. Si vous avez des projets de vidéo marketing, nous pouvons également vous offrir nos services.